Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 29 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 30 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy malina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifindrahona amin'ny ankapobeny, na any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manomboka ny atoandro. Hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona ny maraina, ny any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro. Adim-panonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona manakaiky Anosibe ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1 metatra indraindray.